Hafatry faheniny koa dia natao ho anareo masikoro iaby iaby. Natao ho anareo masikoro koa zany ty hafatsy toy. Eto aho dia magnentagna ny masikoro rehetrarehetra eto amin'ny faritra Toliara raha manontolo renivohitsy. Magnentagna anareo iaby iaby lahy e, andao tika hitsangana hifidy ty anantika toy hifidy Marc Tatandraza. Olo baka amantika toy io hagnavotsy antika ty programa hilatsiky filoham-pirenena Marc Tatandraza io hitondra fanjakan'i Jesosy aio hagnavotagna antika, hagnafahagna antika amy ty jale be mahazo antika toy, ty fahoriagna toy, ty ranomaso lava, ty sento lava toy, tsy fanagnam-bola, tsy fanagnan'asa toy. Ianareo masikoro, mitsangàna, andao hifidianantika, tsika tsy hifily ireo malama loha be mpanapotika olo ambony ao reo, andao hifidy ty côtier anantikagna boaka atimo atoy, tatandraza ty, io ty vahaolagna hagnavotra antika, andao tika jiaby ro lahy, mitsangàna tika masikoro, tsy hiala am tatandraza tika, refa tonga propagandy, de tatandraza avao ny antika, tsika tsy mitady ndaty hafa, any tatandraza avao ty antika, io ty vahaolagna ho an'i Toliara, hagnavotsy zanaky Toliara, hamonjy Toliara, tsy Toliara avao fa refa Malagasy fa hazo tombo tika Toliara, andao tika Toliara, nareo masikoro iaby mitsangana, na ino place misy azo nampihira, andao tika, ze hira zay ho entintsika manao propagande ny mariky tatandraza, satria tsy ho tombotsoa i tatandraza avao, tombotsoa antika iaby, taranantika iaby, anantika agnaby. Ho tombotsoa io aby io ka magnentagna anareo iaby masikoro iaby iaby hifidy Marc Tatandraza fa io ty vahaolagno antika. Izay no hafatro anareo masikoro. Misaotra betsaka tompoko. Veloma.